Madagasikara VS Gambie nisaraka ady sahaly iray no iray. Lalàna momba ny famosirana efa lalàna mipetraka saingy mbola sarotra ny ampiarana azy amin'ny taona ity hoy ny SMN. Fifidianana be ny tanàna mila amafisina ny fanabeazana ny olom-pirenena. Arivany zoma fa 1 ny volana oktobra taona 2024 manatitra ny fiarabana tompo klasy sy tompoko vavy tonga soa ato anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao ito amin'ny fahitalavitra MBS asaina empanajana ianao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny vaovao ny politika avy hatrany no isataratsika ny fiarahana amin'izao ariva izao mavesatra ny olana menjady amin'ny firenentsika vokatry ny tsy fahaiza mitantana manana adidy sy andraikitra goavana ny fiangonana manoloana izao zava-misy izao fa tsy fotoana ifampiandaniana intsony izao hoy mon père Prospère Ratovomanarivo mpanao gazety sady mpandinika ny raharam-pirenena manamarina ny zava-misy ankehitriny fa latsaka lalina ao anatin'ny fahantrana ny firenena hoy hatrany fanazavany fanadiadiana eo amin'ny sarisindrantsariny tahiriny. Isan'ny olana ho an'i Madagasikara ny rafitra hitantanana ny firenena iantraika any amin'ny faharavana tanteraka ny faharavana efa misy na ho an'ny toe-karena izay efa tena marefo na ho an'ny sosialy tsy tantaratra nefa ny vahaolana hoentin'ny fanjakana manoloana ireo fahampotehana sy ny faharavana ireo fa tao vao maika aza miamafy izany. Ny crise sosialy mitranga ankehitriny dia efa manam-pirofo fa latsaka lalina anatin'ny fahantrana ny firenena hoy ny fanehoan-kevitra. Io rano, jiro, fiakarany vidim-piainana io zany dia endrika ilay hoe efa latsaka lalina ny fahantrany vahoaka. Ny eo anatrehan'izay dia ilay hoe ny inona no hiatrehan'ny fanjakana izany tsy mahita ianao hoe ny amin'ny vahaolana ankoatran'ireny ilay hoe efa fepetra momba ny hoe ahena budget ny volam-panjakana amin'ny totonga na ny vidin'ny zavatra samihafa zany tsy hitako hoe inona ny tena fepetra. Ny lafiny anankiray faharoa izay hitako hoe tena ngeza be amin'izao fotoan'izao zany dia ilay hoe misy fahapotehan'ny rafitra samihafa iaina ny firenena, ny hitondrana amin'ny firenena ary io ny tena ataoko hoe mitondra krizy lalina eto amin'ny firenena manamafy an'ilay fahasahiranan'ny vahoaka satria rehefa miresaka tsika hoe